Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Ry mpampiasa mpikambana Cnaps, ampahatsiahivina isika fa ny alarobia 30 aprily ho avy izao no fara fandoavana ny latsakemboka 3 volana voalohany taona 2025. Alefaso ao amin'ny tranonkala www.cnaps.mg, kaonty mpampiasa, ireo antontan-taratasy manamarina izany miampy ny taratasy filazan-karama. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Fitateran'entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izahay manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Manahoana daholo nareo rehetra rehetra e! Mbola salama tsara hatrany izay ato amin'ny lalao Tsora! Tsora! Amin'ity anio ity tsika dia hiaraka amin'zareo avy ao amin'ny Cnaps ny lohahevitra mahakasika ny vidy takaitra dia ny mpilalao kosa dia Sambatra sy Iando! Faly mandray an'i Sambatra izay tonga soa ato amin'ny Tsora Bitsika. Miarahaba an'i Gladys dia miarahaba ny mpijery tvm rehetra, miarahaba ny mpijery tonga eto rehetra. Misy, tsara ho fantatra fa misy ny prolongation de congé de maternité aty amin'ny Cnaps ho an'ny vehivavy miasa izay misedra tsy fahasalamana ao aorianan'ny fiterahana dia misy zo ankoatry ny atsasa-karama mahazatra. Dia misaotra ny amin'izay fanampim-panazavana izay an, dia omentsika tehaka mafy be ihany koa ny mpifaninana faharoa, i Ando! Ie, misaotra manome fiteninana, faly miarahaba an'i Gladys a, faly miarahaba antsika mpijery rehetra na ny eto na ny any an-tokantrano. Ny sampan'asa misy ahy dia miandraikitra ny atao hoe vide takaitra. Ny vide takaitra dia fanomezana omen'ny Cnaps ho an'ireo olona izay tratry ny voina vokatry ny asa na ny aretina vokatry ny asa. Raisina isaky ny 3 volana izy raha latsaky ny 10% ary raisina indray mandeha mandoa kosa izy, azafady indrindra, raisina isaky ny 3 volana izy raha mihoatry ny 10% ary raisina indray mandeha mandoa raha latsaky ny 10% ka tsy miova intsony ilay taha takaitra avy amin'ny dokotera. Misaotra anareo any amin'izay fanampim-panazavana izay. Hiaraka hilalao tsora-bitsika amin'izay tsika. Ny lohahevitra izany efa lazaiko teo hoe mahakasika ny vidy takaitra dia matoanteny misy litera 10 ity loha voambolana ity. Miaraka daholo tsika rehetra ao anatin'ity litera 10 ity mikaroka an'ity 10 ity. Tena be dia be ilay izy an. Manomboka avy hatrany arany i Sambatra. Afaka manodina ny kodiarana avy hatrany. Ampahafantarina antsika fa ny. Tiako be mihitsy izao io an! Amentsika tehaka aloha izy sady hampafantatra ihany izy rehefa avy eo fa ilay izy aloha efa tsara be! Manisa telo aho dia miteny nareo hoe! Manokatra fotsiny mantsy io an! Isa roa telo! Hoe! Isa roa telo! Hoe! Efa firy izany izao no tian'i Sambatra sokafantsika fotsiny? Amin'izy 10. Ilay voalohany. Voalohany. Misy. D, D zany an, ny eo amin'le voalohany. Dia afaka manodina kodiarana an, dia sady afaka mampahafantatra an'le zava-dehibe an, izay tiana ho ambara teo ihany an, ao anatin'ny fanodinana ny kodiarana. Alefaso farany e! Tsy maintsy mankany amin'ny dokotera aloha ilay vehivavy an, ao aorianan'ny fotoana tokony hiverenany miasa. Soritra, anisan'ny mpanohana lalao tsorabitsika hitehaka mafy be mihitsy ny aloha ntsika ho an'ny mpanohana rehetra rehetra a! Dia manolotra fanomezana ho anao izy a raha mamarina litera anankiray. A. A. Misy! Azo itehaka fa mahita izy eo amin'ny faharoa misy A, dia eo amin'ny fahenina misy A. Amin'ilay voambolantsika, mbola manodina any fa mbola mahita foana izany aloha e! Teo fifanampiana dia izao indray manonona dia marina. Alefaso indray arany e! Tsora! Hip hip hip! Hay! Kabary! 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 Afaka maka eto ampovoany eto sambatra. Afaka atao tsara mihitsy hoe manao fanentanana mahakasika an'ilay asa na sampan'asa misy anareo na misy ihany koa ny hafatra be dia be tianareo hampitaina mahakasika ny lohahevitritsika dia azo atao tsara izany ao anatin'ilay fotoanan'ny kabary. Azo atao fanentanana izany ilay izy, azo atao kabary, azo atao tononkalo. Vonona tsara an? Akajao kely sa ianao any nanao anazy? Ianao any nanao anazy? Izy ihany hono ny hanao anazy reto fa tsy haka joker izy aman'isa telo ary. Isa, roa, telo! Tompoko lahy sy tompoko vavy, ampahafantarina isika fa misy certificat médical omen'ny dokotera ho an'ilay vehivavy mahazo fanalavam-potoana amin'ny fisitrahana ilay antsasa-karama tombony amin'ilay congé prolongation na congé de maternité. Eny ary! Tehaka izay miteny hoe voaray tsara ilay hafatra teo. Mitehaka izay miteny hoe amin'ny manaraka ilay izy hatsaraina. Ay, mbô aza mitehaka. Henonareo ve izany zavatra tenenina izany? Mbô aza mitehaka. Mafy kokoa ilay tehaka tamin'ilay nety tsara ilay izy an. Manokatra fotsiny indray izany an. Dia mitehaka aloha tsika fa tena izy kosa aloha tena miezaka mihitsy eto an. Tonga dia teneno anay hoe eo amin'ilay fahafiry no sokafantsika? Fahadimy. Fahadimy. Eo amin'ny fahadimy izany amin'ilay voambolana dia ahitantsika ny litera K. K izany no hitantsika eo. Manodina indray aloha sambatra. Zay! Io fa fifanampiana! Ary tena mahay manodina mihitsy i Sahona hozy teninareo. Manisa telo aho dia mihoraka be nareo fa tena tsara be mihitsy io. Isa, roa, telo! Isa, roa, telo! Manokatra fotsiny indray e! Le fafiry? Fahafito. Fahafito. Ny eo amin'ny fahafito an, misy litera Neny, N izany an, ny eo amin'io fahafito io. Manodina ny kodiarana indray. Hatreto izany aloha, izany aloha, izany ando aloha dia tena mbola lasa saina mihitsy izy eto hoe ahoana ary izany fa tsy maintsy mbola milalao ela izy rehefa avy eo an. Jerevantsika indray hoe mijaly. Andrekako. Isa, roa, telo! Isa, roa, telo! Raha ohatra izany ka te hianatra manodina hoe tonga eo amin'ny fifanampiana dia aza misalasala manantona ny sambatra. Dia fahafiry? Fahavalo. Fahavalo, sokafantsika indray ny fahavalo. I, I izany an, ny hitantsika eo amin'io fahavalo io. Ilay izy moa izany misy litera 10 an, dia asesiny sambatra daholo ilay izy an, dia avy eo i Ando an, mandray anjara koa. Afaka manodina avy hatrany izay. Ampahafantarina koa tsika fa rehefa hiverina hiasa ny ny vehivavy avy niteraka dia Mitondra an'le certificat médical niresahantsika teo ampiarahana amin'le taratasy fiverenana miasa. Ok, mitehaka ho afo be aloha tsika ny a, ho an'izany hafatra rehetra rehetra izany a, dia misy atao hoe loka ato amin'ny tsorabitsika, ato anatin'ity ilay izy tsy voatery mitovy habe amin'io fa taratasy ny ao anatin'io a, fa raha mandray an'ity loka ity dia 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 mandresy avy hatrany a i Ando. Satria to dia miala miaraka amin'ity loko ity rery. Andry Luka sa Anolo Lalao? Anolo Lalao hono izy mihetsika ity akama fa izy hono Anolo Lalao a! Tsy handray an'ity loko ity. Hay fa tena nahasokatra. Raha nandray loka izany a, dia nahasokatra. Ity ary tsara be ko. Ity zavatra mety be ity amin'ny tongotra. Dia tsy azonao izany ity sokatra ity fa mody aty aminay any Antsorabitsika any aloha. Dia manonona litera anankiray amin'izay izany izao. Alefa ary. Izay mbola tsy notononina rehetra teo. An'isa telo izay an. Isa, roa, telo! M. Mama. Tsisy! Izay ara hoa ilay teneniko fa tena tsy nisy indray amin'izay ilay izy. Alefaso i Ando a! Manodina ny kodiarana. Tsy manino izany fa mitehaka foana tsika na dia tsy mahita ary izy an, to dia alefaso avy hatrany ny fanodonana. Lamako! Lamako! Atambaro! Atambaro! Geekom! Amin'ny varotra fitaovana elektronika ry zareo an, dia misy koa ny finday hika farany an, tongava any an, fa be dia be ny safidy an, azonao atao dia. Afaka manonona anankiray dia mahazo fanomezana avy any amin'ny Kikam raha marina ilay litera. O. O. Misy O! Tehaka mafy be! Eo amin'ny fahaefatra misy O an, dia eo amin'ny fahafolo an, misy O ihany koa an. Hay, anankiroa sahady nge sisa ilay izy e. Ahodino mafy be ara ny kodiarantsika e. Dia alefaso ny fanentanana ary. Mahakasika ny vidin-takaitra, misy ny fizahana ara-pahasalamana izay ataon'ny dokotera, dia rehefa misy ny fiantsoana dia manentana antsika ho avy aty amin'ny Cnaps. Loka indray ametehaka mafy be. Nareo kosa aloha tena tsara be daholo foana ilay azonareo hoe dia fifanampiana, loka. Ahoana? Handray loka sa hanohy lalao? Hanohy lalao hatrany. Hanohy lalao hatrany hono izy e! Avetsika tehaka mafy be fa hanohy lalao mpilalaontsika. Raha nandray loka izany ianao an, dia nahazo porte clé sady flash avy any amin'ny paositra malagasy. Iza tsy azonao io fa tsy manina fa manona litera anakiray manohy ny lalao. Litera iray. Isa, roa, telo, rano, R. Tsy hisy R ao amin'ilay anakiroa farany fa tsy hitehaka ihany aloha fa miaraka amin'ny lalao hatrany an. Ato anatin'ny lalao tsora! Tsora! Alefaso avy hatrany ary ny fanodinana ny kodiarana e! Zay! Raha toa ka faly ianao dia mitehafa! Tvm hay! Tsy tvm ndraiky fa eo amin'ny Cnaps Connect! Hozy nareo hoe mivoatra hatrany ao ary! Cnaps Connect mivoatra hatrany! Cnaps Connect mivoatra hatrany! Litera anankiray? S. S, sary! Tsisy! Mbola tsisy S ihany koa izany eo amin'ireo anankiroa ireo. Asio tehaka foana ihany aloha na mbola tsy mahita ara fa hita ihany io farany a! Mbola miaraka ihany tsika ao anatin'izao lalao izao a! Zareo avy ao amin'ny Cnaps miaraka amintsika. Andrasantsika indray hoe inona ny valiny ah! Tady hira! Mi! Mihira! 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 Ahoana? Haka joker i Ando sa i Ando ihany nanao an'ilay hira? Za ihany. Alefaso ary makita ampovoany eto fa hiditra amintsika ny tarika i Ando amin'izao fotoana izao. Asiantsika isa ihany aloha ilay izy a. Isa, roa, telo! Fiahiana ara-tsosialy ifanekena no asan'ny Tahirim-pirenena. Torolalana sy fanomezan-tanana tohano fa iaraha-manana. Io no hitsinjo no avin'ny taranaka any aoriana. Miatrika ny ho avy am-pitokiana. Raiso koa seha-pihariana. Io no Tiaka! Hainy tsara mihitsy kosa aloha izany e! Any e, sady hainy tsara ny tonony, hono e! Iza niteny hoe nety tsara ilay izy teo arany e? Iza niteny hoe atao tsaratsara kokoa amin'ny manaraka? Aiz, resy lahatra daholo nareo fa nety tsara ilay izy manokatra fotsiny e! Anankiroa sisa ilay izy ao dia amin'ilay fahafiry no tianao hosokafantsika fotsiny? Ilay fahatelo. Fahatelo. Misy. Be, be izany an, eo amin'ny fahatelo. Anankiray sisa no tsy misokatra amin'ilay voambolana, eo no tena tian'ny mpilalao tsorabitsika indrindra. Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Ahoana i Ando? Hanao sedra ve i Ando? Hanao sedra. Hanao sedra hono izy e, alefantsika ary ny sedra. Ry mpampiasa mpikambana Cnaps, Ampahatsiahivina isika fa ny alarobia 30 aprily ho avy izao no fara fandoavana ny latsakemboka, telo volana voalohany, taona 2025. Alefaso ao amin'ny tranonkala www.cnaps.mg, kaonty mpampiasa, ireo antontan-taratasy manamarina izany miampy ny taratasy filazan-karama. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Fitateran'entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izay manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Ndao hanao vacances any Nosy Be miaraka amin'ny lalao Collector! Manangona fonosana 4 4 volo dia mahazo vacances Nosy Be ho an'olona efatra, miampy smartphone iray ary écolage 2 tapitrisa ariary. Misy loka isaky ny faritra ihany koa, toy ny télé 50 pouces, tablette, speaker JBL, miampy écolage 500 ariary avy. Ary mbola misy kilalao 4 4 Mandraisa anjara ary ataovy anaty valopy ny fonosana 4 4 10. Misy biby maki na koala vao mety a. Soraty ao ny anaranao feno, ny numéro téléphone sy ny kara-panondronao na ny an'ny ray aman-dreninao ary ny adresse. Ary hotsay anaty urne eny amin'ny épicerie JB, Aigle d'Or, Super Musique Analakely na alefa poste boîte postale 207. Ny fisarihana dia ho hitanao amin'ny TVM sy TV Plus ny 21 jona. 4 4 Up, biscuit kely, aventure be! Miaraka amin'ny Fody Zaniatsika izay hitantsika any Tamatave, ao Toamasina, Soanierana ary Analamahitsy. Zareo moa izany dia malaza mihitsy amin'ilay resaka hoe 1 metatra ny plat ao aminazy. Dia afaka tonga any nareo, fa eto amin'ny Tsorabitsika izany aloha ny mpanao sehatra dia tena maka tsirony mihitsy, fa izao fotsiny miavaka kely tsika androany aminatin'ity frity misy fromage ity. Izay mahavita manasaraka frity betsaka indrindra ao anatin'ny 20 segondra dia izy no mahavita an'ilay sehatra. Ao sarahana tsirairay izany. Ao arany e, ndao tsika anisa telo. Isa, roa, telo. Alefaso amin'izay ary hoe asio tehaka. Aiz, aza mikoropaka fa zavatra olona ataovy mafimafy ny tehaka anareo. Alefaso, alefaso, alefaso fa mbola tsy tapitra ny 20 segondra dia mbola mitohy hatrany ny fifaninanantsika mandra-patapitra an'izy rehetrarehetra. Ary tena be da be mihitsy, mba marina mafy fa voasaraka daholo, marina mafy. Neny andro vita, tapitra, tsy mikitika intsony, tapitra ny chrono. Neny andro izany isaintsika ny anazy hoe firy? Isa, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Dia isaintsika indray ny anazy: ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo, 11, 12, 13, 14, 15. Nandresy aloha izany navita an'ilay sehatra. Amentsika tehaka mafy be Iando. Iando koa nanao an'ilay sehatra teo, dia Iando izany no nivoaka mpandresy. Asiantsika tehaka ihany koa. Dia izay ihany koa izany ny voambolana 10 be izao ilay litera tao anatin'ilay izy, fa amin'izao fotoana izao angatahantsika aloha rindra hanazava ny mahakasika an'io voambolana io. Audrey miakandriam-baravarana. Manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny daboka nity dia voambolana tandrefana midika hoe tsy andrasana ela. Raha misy ny loza mitranga tao am-piasana ka nitondra takaitra ho an'ny mpiasa dia aoka ho daboka nito ny fitondran'ilay mpiasa ny taratasy avy any amin'ny dokotera nitsabo azy ho eny amin'ny Cnaps. Ahafahan'ny dokotera ao amin'ny Cnaps manamarina fa tokony ary manana zo hahazo ny vidin-takaitra izy. Na fanampiana omena ny tra-doza manan-takaitra vokatry ny voina sy aretina vokatry ny asa. Raha nitarika fahafatesan'ilay mpiasa sanatria ny voina dia daboka ny tokoa ny fitondran'ireo vady aman-janany ny taratasy nomen'ny dokotera milaza ny anton'ny fahafatesana ahafahany mahazo ny zony. Ireo vehivavy nahazo fanalavana ny fotoana tsy iasana noho ny tsy fahasalamana ateraky ny fiterahana ihany koa dia tokony daboka nito ny fitondrana ny taratasy avy any amin'ny dokotera nampiteraka mba ahafahan'ny dokoteran'ny Cnaps manao ny fizahana azy ahafantarana ny zo omena azy. Koa manentana izahay, aoka mba ho daboka nito ny fikarakarana ny taratasy fa tombontsoa lehibe ny fananana ny Cnaps afaka manampy anareo mpiasa. Misy hatrany ny loka izay atolotritsika ho an'ireo rehetra mandray anjara ao anatin'ny lalao tsorabitsika. Henointsika indray ary izay loka izay. Ny loka ho an'ny tsy naomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau, kaopy avy amin'ny Cnaps, casquette sy stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau fandrahoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay hitantsika eny Analakely amin'ny Tripolitsa box faha-7 sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka box faha-445 sy 446. Ranon-jesika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamelana rehetra avy amin'ny Gasy Grow. Fototra sakay afaka ampitomboina tsara avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps. T-shirt sy bloc-notes miaraka amin'ny stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Teo amin'ny fanodonana kodiarana kosa, i Sambatra dia nahazo collier avy amin'ny Soritra ary Ando nahazo carte SD avy amin'ny Geekom. Dia misaotra anareo mirahavavy niaraka taminay tato amin'ny Tsorabitsika. Nafinaritra ny lalao antsika. Misy ny fotoana izay ahafahanareo mametrapetraka ny hafatra tianareo ambara amin'ny mpijerintsika, fa izay aloha tena faly niaraka nilalao taminareo. Ie dia misaotra betsaka ny tvm, misaotra betsaka ny fandaharana tsorabitsika nanasanay. Ny mahakasika ny vidin-takaitra teo, ampiako ny fanamarihana hoe rehefa misy ny fiantsoana ataon'ny dokotera aty amin'ny Cnaps dia aza misalasala fa tena zo antsika izany. Ary misy ihany koa ny antsoina hoe certificat de consolidation na raisintsika avy any amin'ny mpitsabo antsika, iny no ahafahan'ny dokotera aty amin'ny Cnaps manamarina tokoa an'ilay takaitra izay nahazo antsika. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Misy hafatra farany koa ve ho entin'i Sambatra? Mankasitraka manome fitenenana dia misaotra ny Gladys, misaotra ny tvm, misaotra ny fandaharana Tsorabitsika. Ny fanamafisana kely ho an'ilay vehivavy nahazo an'ilay prolongation de maternité rehefa tena miverina miasa mihitsy no entina miaraka amin'ny taratasy fiverenana miasa ny certificat médical aterina aty amin'ny Cnaps. Mankasitraka tompoko. Misaotra tompoko. Izay ihany koa mamarana ny fandaharantsika. Andao tsika hanokana fotoana ahafahantsika misaotra ireo rehetra izay miara-miasa. Misaotra ny Televiziona Malagasy, misaotra ny Sary sy Feo, misaotra ny Solo Sono, mankasitraka manokana ny MCR Ankaditoa Tsimbazaza sy Jessie Coiffure Manakambahiny izay manao ny tarehy dia manao ny taovolo ihany koa. Aza adino manaraka tsy tapaka ny Tsorabitsika ofisialy ao amin'ny page Facebook. Misy hatrany ny vaovao izay omena antsika rehetra rehetra. Dia miverina isaky ny alarobia amin'ny 2 ora ny fandaharantsika. Amin'ny herinanio tsika miaraka ao anatina fandaharana vaovao indray, mpilalao vaovao ary lohahevitra vaovao. Manantena mbola hahita antsika hatrany. Veloma daholo ary e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, Firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.